Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Aoka ho tahaky ny hazo tsara ianao. Mikolokolo ny tenany ny olona iray na ho hazo tsara izy na ho hazo ratsy, ary ny voa no ahafantarana ny hazo. Araka ny voasoratra ao amin'ny Filazantsaran'i Matio, toko faha-12, andininy faha-33 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Koa ataovy tsara ny hazo mban'ny voany, na ataovy ratsy ny hazo mban'ny voany, fa ny voany no ahafantarana ny hazo. Ialao ny mamoa voa ratsy fa ho may. Araka ny Filazantsara Matio toko faha-7, andininy faha-19 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia ho kapaina ka hatsipy any anaty afo. Ianao ihany no manomana ny ho avinao. Mahereza vavaka isika. Ray ô, folay aho mba hamoa voa tsara. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko.